Mbola ao anatin'ny fiombonam-bavaka isika koa asaiko ampitiavana ary ianao fa hiara-manatanteraka izany isika izao. Rainay tsara indrindra izay any an-danitra misaotra anao zahay ny fahafahanay mbola miantso ny anaranao amin'ny kalalana. Mangataka hatrany izahay ny fidiran'ny fananao masina an-tsehatra. Ahafahanay ihany koa mahazo antoka famelan-keloka feno. Ka ankehitriny izay dia manonona am-bavaka ireto mpanomponao ireto. Ny namana Abigaela, ny ray aman-dreny Rémy ary ny cheftaine Liliane. Tompo malalo ny zanaky ny namana Abigaela dia tsy salama, efa misy fanafody ampiasaina fa angatahany ianao Tompo mbola hikasika manokana, hiditra an-tsehatra, hanampy ary karakara. Saotranao ny amin'ny tolotsaina izay efa nomenao nahafahana nahita ny fitsaboana fa matoky sy mino izay ny fidiranao an-tsehatra amin'izany. Toy izany ihany koa ireo mpanomponao voatonona teo, Tompo malalo ny ray aman-dreny Rémy, dia toy izany ihany koa ny angatahana ny cheftaine Liliane, samy hatsapa ny fidiranao an-tsehatra izy ireo, ka faniriana indrindra Tompo dia samy hatsapa ny fahasoavanao, iverina amin'ilao ny aingana araka izay sitraponao ny fahasalaman'ireo mpanomponao ireo. Fatonoana mivavaka ao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen.